Miarahaba antsika rehetra izay manaraka ny pejy indray androany a. Hizara zavatra fohifohy aho nefa tsotra aminareo za hoe ahoana ny atao rehefa sendra an'ireny accord a misabaka be ireny. Tsika manko matetika ny tiantsika hoe ho vita amin'ny sol a, de ho do a, de re foana ny hira de tsy te haka sary tsika. Farafaha betsaka tsika matetika mi mineur de Akory efa hatreo foana ny tiantsika ho hay nefa ny ahy tadidio tsara fa hafa ihany ny mahay zavatra be dia be. Ka eto aho hanoro anareo hoe ahoana ny atao zany mba hamolahana tanana mba ahafahantsika manao an'ireny accord mivelatra ireny de asiantsika pratique izy any amin'ny farany de araho hatramin'ny farany ny vidéo. Exercice voalohany ilaina amin'ny tananao dia manao un, trois, cinq ohatr'izao a. Ity zao le un eto amin'ny case voalohany ohatr'izao un a de trois de cinq ohatr'izay le case zany un trois cinq teneniko zany a ty zao le case voalohany de ty le fahatelo de ty le fahadimy de ohatr'izay ihany koa tsy ampiasainao zany le annulaire ohatr'izay de mihisaka Dia tohizana ihany. Tohizo hatrany amin'ny faran'ny takatr'ilay gitara sy ilay tananao. Rehefa ataonao quinze minutes izay mandritra ny Trois semaines eo dia afaka mivelabelatra tsara ny tananao ary possible miha lava ratsan-tanana ohatra ny anahy zao ny ilany gauche ty lava noho ny droite satria efa ampy exercice io hitanareo io. De manarak'izay dia hanao exercice zany tsika zao. Ito zao accord mi add neuf hoe. Ahoana ny fanaovana an'ito a? Ito a dia case voalohany dia ity faharoa dia ity fahefatra. Dia ny tendrena atao main droite a dia six, cinq, quatre, trois dia avy eo a quatre, cinq izany hoe dia avy eo a la. Cinq quatre de deux trois de avy eo six septième zany hoe de zay averimberina ao. De raha ny voalohany mety harary be ny tanana de ataovy mitsotra. De rehefa manomboka zatra de velaro. Zay indray ny exercice tsika androany a, azonao ampiharina amin'ny accord retraretra na accord barré na accord inona na le accord le misabaka be reny ohatra hoe misy ohatra ny hoe ianao zao ampanaovina ohatra hoe do majeur sept fa atao basse mi de mety hanao ohatr'izao ianao de ho sahirana de reny exercice atoroko anao reny ihany no exercice ataoko a de reny résultat de anjaranao na hianatra na tsia. Misaotra tompoko.